Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 25 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 26 aogositra 2022 amin'ny 6 ora maraina. Voakasiky ny alon-drano avy atsimo andrefana, 3 hatramin'ny 4 metatra amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy hatramin'ny anio hariva. Mbola hisy alon-drano avy atsimo atsinanana ihany koa hahakasika ny morontsiraka atsimo atsinanana ny alakamisy. Hanelingelina amin'ny fampiasana ranomasina ireo tranga ireo amin'ny toerana voakasik'izany, ka araho ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony any ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana malefaka mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilaometatra isan'ora manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahery indraindray manakaiky an'i Taolagnaro noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Hahavon'ny onja 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Ho lalovan'orana tandrifin-drahona manakaiky an'i Taolagnaro. Ho maina any Ecaf. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray. Ny tolakandro, any amin'ny tendrony atsimo. Hahery ny ranomasina. Hahavon'ny onja 2,7 hatramin'ny 3,2 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray ary 45 kilaometatra isan'ora ny atsimon'Ampanihy. Hanonja be ny ranomasina. Hahery manakaiky ny tendrony atsimo. Hahavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra manakaiky an'i Cap Sainte Marie. Hisy androana toy ny avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hisy tandrifin-drahona vitsy mandalo manakaiky an'i Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro any Ecaf. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra sy manakaiky an'Analalava ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hiovaova ny any Ecaf ka ho 9 hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina. Hahavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Hahatratra 2 hatramin'ny 2,5 metatra any amin'ny tendrony avaratra.